Miantso anareo telo mianadahy zanako aho, valin-teny tsotra fotsiny no ilaiko aminareo, hanaraka anay amin'ny fivavahana amin'ny razana sa tsy hanaraka? Valio aho! Zay mihitsy ry dada a! Ataovy! Mangina eo ry lesolo a! Mampirisika an'i dada fotsiny. Zao aloha no izy ry dada a! Raha ohatra kosa ka hitarika anay hoe hivavaka amin'ny razana ianao, zay kosa aloha fa tsy amin'izany intsony e! Hita hoa! Zay mihitsy. Zany ny valin-teninareo? Miomàna ary, ho esoriko tsy ho zanako intsony nareo, tsy mandova! Zay no izy! Ameko an'i lesolo daholo daholo ireo. He he! Anah daholo izany ny tanimbary sy ny omby tsarety sy ny alatsape ary ny kininina sy le taxi-mbrosy maka aty an-tanàna. Vita hatreo ny aminareo, tsisy lova anjaranareo, na omby tsarety na tanimbary na kininina. Fa izay no lalàna e, aty an-tanàna hoa, ataovy arahaba manomboka anio raha fahantrana. Nefa raha hiova hevitra. Tsy maninona raisiko ihany raha hanaraka anay amin'ny fivavahana amin'ny razana. Zany anie tsy maninona e, raha hoe sady mivavaka de ho tahian'Andriamanitra sy ny razana. Mbola afaka miova hevitra hein, raha miova hevitra tsy gomiko ao anatin'ny bokim-pianakaviana ny anarana. Very indray aho raha vao zako no. Anjaranareo zao ny mamaly. Hiova hevitra sa tsy hiova hevitra? Valio! Tsy mety. Zay tsy hiova hevitra. Azon'ny hevitrareo. N'iza n'iza hisakana, n'iza n'iza hitsivalana, tsy atao hampihemotra anay re zany re ravana e. Oadray! Na atao hoe tsy handova, efa miandry ny anjaranay, lova navelan'ny Ray ho anay any an-danitra. Manta re kay! Ampokom-pianakaviana, ny anaranay ny kominy, zahay tsy manahy an'izany ho are ravana ô. Handroso hatrany e, ary tsy hitomany fa ny anaranay dia voasoratra any an-danitra. Ary le kala manga kely ity mihitsy no tena aseho mafy loha amin'ny tanàna eto a. Amin'izay koa re tsy dia manaraka ny heviny. Tena anenenanareo a, dia mba miteny aho zay. Asaiko hanangaran'i bebe madinika eo. Aleo mihitsy rangaha antsoko izy a. Zao dia izao. Ô ry bebe Matilda, mino za fa mahita enao, tongava re de faizo kely reto zafikelinao. Ampihorohoroy e, na darodaroy hoa, raha mbola tsy fay de meo ny kibay de kendakendao. Bebe Matilda, ô ry bebe Matilda ô! Matory angamba izy, fa raha tsy izany dia asa fotsiny a! Aa dada, zaho no lazain'ny tenin'Andriamanitra, fa ny maty kosa tsy mahalala na inona na inona, sady tsy manana anjara intsony mandrakizay amin'izay atao ety ambany masoandro izy. Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahadimy sy fahaenina. Ary ohatran'ny marina tokoa izany an! Satria mba naka aina natory aho indray amin'izay Nanonofy an'i Bebe Matilda sy Ikakilahy e. Nanome volabe aman'hetsiny sy an-tapitrisa Nony taitra tsy vola ny teo fa papezinika e. Hay dia voafitaka foana aho hatramin'izay. I Satana naka ny henoko bebe anay. Noho izany, Jesosy Tompo no raisiko Mpamonjy ahy. Izy ny lalana ho any amin'ny mandrakizay. Ity ary Tompo miangavy sy mba mitalaho. Ny heloko vita rehetra re avelao. Zay mihitsy lesy lesolo a! Tena mety zay! Misaotra Tompo a! Zao no tena mety atao rangaha! Andao asiana dihy gasy kely hidirantsika azy! Eo ary! Un, deux, trois, quatre! Asa nataony fiderana ho any an-danitra any, asa nataony hosana ho any ambony any. Manome famonjena ny teto an-tanàna ry olona ataovy mafana tsara ny midera. Tsara mankalaza ny voninahitra ho anao Ray asandratra mandrakizay. Izay mihitsy rangaha, alao hiverina iny raha mandeha. Un, deux, un, deux, trois, quatre. Asa nataony fiderana ho any an-danitra any, asa nataony hosana ho any ambony.